Ampiravoravoana lehibe indray no iarabanantsika manakavy manaraka amin'ity fandaran'ny fahita lavitra ity amin'izao fotoana izao. Fianarana moa no ataontsika eto ary ny fianarana dia tsy manapetra fa azo atao mandrakariva ary ny fianarana dia tsy mba misy tara loatra zany. Ny fianarana baibolina dia any amin'ny Genesis aza pasterana dia efa taloha aza dia misy fahasoavana maro tsy tambo isaina ao anatin'ity boky Genesis ity ary zay no mahatonga antsika andalina azy manokana amin'izao fotoana izao. Fiadalan'ny tompo anie ho aminao any tokantrano any ary fiadalan'ny tompo koa aminao paster. Fiadalan'ny tompo aminao paster Alvarez dia miarabantsika mianakavy tompo. Ivavaka ny tenako amin'izao fotoana izao ametraka amin'ity fotoana ity eo am-pelantanan'Andriamanitra. Araka ny tenin'Andriamanitra manao hoe tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka. Andao ary ivavaka tompo. Raha eo tonga ny fotoana izay afana indray mandalina ny bokin'ny Genesis mandalina ny baiboly mianatra soratra masina. Ao anatin'ny teninao dia misy fahasoavana maro samihafa tsy tambo isaina. Ny teninao dia tsy mety lany daty tsy mety périmé tahaka ny fanafodina sakafo anatin'ny boritra fa ny teninao dia maharitra mandrakizay sakafo ara-panahy mitondra fahasoavana, mitondra fitahina, mitondra fanasitranana, mitondra vahaolana. Ny zavatra rehetra zay ilainay Andriamanitra, ny fahasambarana zay katsahanay dia ao anatin'ny teninao. Ny fifaliana zay ilainay dia ao anatin'ny teninao. Ny valim-bavaka zay andrasanay dia ao anatin'ny teninao. Zay rehetra tontolo iainanay, zavatra rehetra ilainay dia ao anatin'ny teninao ary tombontsoa manokana ho anay androany ny mianatra n'ity teny ity. Ka dia taio zahay, sokafo ny sainay, meo fahalalana, fahendrena, fahatakarana, ahafahanay manovo, mandray ny teninao ary aza vela hiala maina zay tsiraray avy. Ny marary dia azo fanasitranana, ny mila vahaolana dia andray vahaolana, ny te androso ara-panahy dia afaka androso ara-panahy ary ny teo any an-danitra dia ho tonga any tokoa izy ndray andro andro rehefa tonga fotoana tompo. Fa taio zao fotoana zao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha ny zavatra ny anarantsika teto paster maly anarantsika farany dia momba ny famorana. Ny famorana zay nataon'Andriamanitra fifanekena tamin'ny Abrahama zay araka ny fanazavana teto moa dia hoe karazana soni fifanekena tamin'Andriamanitra sy tamin'ny Abrahama le famorana natao tamin'izany fotoana zany ary tsy nijanona tamin'ny Abrahama ihany le fifanekena tamin'ny alalan'ny famorana fa nitota ty amin'ny zanak'Israely hatrany amin'ny tany Egypta. Ny voan'ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta dia mbola navaozina indray zany fifanekena tamin'ny alalan'ny famorana zany ary rehefa tonga taty amin'ny zanak'Israely moa izy taty amin'ny tany Egypta dia tsy nijanona fanekena fotsiny fa natao lalàna mihitsy hoe ny lehilahy rehetra dia tsy maintsy hofrana ary niza te hiaraka amin'ny zanak'Israely te hiala tao amin'ny tany Egypta dia tsy maintsy niditra tamin'izay famorana zay. Fifanekena, fifamatorana tamin'Andriamanitra le famorana zany. Fa rehefa tonga taty amin'ny andron'ny testamenta vaovao, taty amin'ny fanekena vaovao le famorana dia tsy nofoanana akory fa novaina kosa le izy. Le fanekena mijanona fanekena foana fa novaina le izy dia batisa zany. Tamin'ny andron'ny apôstôly moa zany dia nisy adevitra be hoe tsy maintsy hoforana ara-baka teny tahaka ny natao tamin'ny Abrahama ianareo zay te andovan'ny lanitra. Dia nisy moa zany fivoriana kongresy tamin'izany fotoana zany paster niarana tamin'ny apôstôly 12 sy ny mpianatra maro samihafa sy ny olona ary dia nivoaka ny feikevitra tamin'izay dia hoe tapaky ny fanahy masina sy izahay ny tsy ampitondra enta mavesatra aminareo fa tsy ho zavatra tsy maintsy ho tandreman'izao ihany dia ny zavatra maromaro ny tandremana teo fa le fifanekena zay famorana dia nambarany soratra masina hoe lasa famoran Kristy le izy, lasa niova batisa zany le izy le famorana dia nijanona ihany fa famorana tsy hita maso batisa zay tandindrony le fanekena taloha zany. Zany hoe le fanekena taloha zany novana fanekena vaovao dia batisa ny nanovana anazy niarahana tamin'ny apôstôly paster ary amin'izao fotoana zao moa zany ny famorana dia ho an'izay rehetra teo any an-danitra te andova teny fikasana teo isan'ireo vahoaka an'Andriamanitra dia miditra ao anatin'izay fanekena zay paster ary le fanekena dia soni ihany koa amin'ny alalan'ny batisa ao anaty rano be batisa tahaka ny batisa ny Jesosy zay le famorana zay raha fitipitinina moa zany resakantsika maly dia ohatrohatra zay ny zavatra nyresantsika maly paster. Zava-dehibe zay paster Alvarez. Genesis toko fahafito amby folo moa no nidiratsika tao anatin'izay rehetrarehetra izay zany paster
Genesis toko fito amby folo zay mbola ho amafisitsika amin'ny rahalahy eto tsara ny mahizany zay satria sujet ngeza be loatra sujet akira io ity sujet mombana famorana ty zany zay mbola tokony ho amafisitsika amin'ny rahalahy mihitsy androany. Andriamanitra pasteur dia andriamanitra mifanekena isaky ny misy dingam-piainana isaky ny misy raha ataon'Andriamanitra pasteur dia mazana izy manao fanekena foana zany. Nanomboka hatrany amin'ny reo tantara maro isan-karazany ohatra hoe hatrany amin'ny izy ty ikaina izy zao ikaina zay namono ny rahalahiny azonao dia ozy izy Jehova eo amin'ny Genesis toko fahefatrany Genesis toko faefatra eo amin'ny andininy fadimy amby folo dininy fadimy amby folo ary Jehova taminy noho izany na izy amono an-kaina dia hovaliana fitoena izy ary Jehova nanao famantarana ho an'ny kaina mba tsy hisy hamono azy izay rehetra ahita azy. Jerenao Jehova nanao famantarana tamin'ny kaina hoe mba tsy hisy hamono azy, zany hoe nanao fanekena tamin'ny kaina Andriamanitra fa ianao ry kaina tsy azon'izaniza vonoana. Azonao tsara izy manao fanekena aminao tsy azon'izaniza vonoana ianao fa ianao dia anana fiainana marina fa nanoty ianao namono rahalahinao ianao fa zahanao fanekena aminao fa iaro anao. Andriamanitra zany dia mpanao fanekena foana atao amin'ny raha tadidinao tsara ny safidranino azafady pasteur le famantarana nataon'Andriamanitra tamin'ny kaina teto zany araky ny fandanihan'ny mpandalina théologie maro moa zany hoe tsisy hamono izy dia lasa napatahotra be ny endrikena tamin'ny fotoana io dia izay mahita azy dia tsy samy mamono azy satria lasa nalovain'Andriamanitra mampatahotra zany zay zany le karazana famantarana nomen'Andriamanitra azy. Tsy te hiditra lalina amizay pasteur fa dia fijerin'ny théologiana maro moa zay za koa tsy miteny diso akory zany tsy voalazo ato anaty baiboly fa dia hoe mety ho zay tokoa angamba. Ya ato amin'ny Genesis toko fahasivindray Genesis toko fahasivy ritanao rehefa tonga lay fandringanana tamin'ny safidran'ny Noa fandringanana tamin'ny safidran'ny Noa dia rehefa mivoaka tamin'ny sambo fiara Noa valo mianaka tamin'izao fotoana izany dia nanao fanekena ndray Andriamanitra dia nampisy ny havana teny amin'ny lanitra eo amin'ny andininy faharoa amby folo Genesis toko fahasivy andininy faharoa amby folo mivakotro izao ary hoy Andriamanitra izao no famantarana sy ny fanekena zay ataoko ho amiko so aminareo mba amin'ny zava-mananaina rehetra eo aminareo hatramin'ny taranaka faramandimby ny havako efa napetraka eo amin'ny rahona ho famantarana ny fanekena ho amiko so amin'ny tany ary raha mampiangona ny rahona ambonin'ny tany aho ka hita eo amin'ny rahona ny havana dia ho tsarovako ny fanekeko zay ho amiko so aminareo mba amin'ny zava-mananaina dia ny nofo rehetra ary tsy savidrano andringana ny nofo rehetra intsony. Zay hitanao Andriamanitra teto zao natsiaro nanenina izy tamin'le fandringanana tamin'ny safidrano Noa dia nanao fanekena tamin'ny izy ty tamin'ny to amin'ny Noa sy ny akonan'ireo izy hoe anao fanekena aminareo fa tsy andringana amin'ny alalan'ny safidrano intsony tsy andringana ny zava-mananaina intsony ka le havana arc-en-ciel iny amin'ny lanitra iny iny no anaovako fanekena aminao ka rehefa mivangongo ny rahona entiny amin'ny lanitra lazakonao hoe rano be ngeny rahona iny rano ane iny rahona be iny pasteur fa raha iny ny tonga dia alatsaka Andriamanitra indray mandeha tena difotsy tsika fa Andriamanitra endry dia rehefa mivangongo eo amin'ny lanitra io zany le rahona le rano dia asehoan'Andriamanitra le arc-en-ciel iny le havana mba anehoan'ireo hoe tsaroko le fanekeko izay nataoko taminareo fa tsy andringana intsony iny dikan'iny arc-en-ciel iny zany dia hoe fanekena fa tsy andringana intsony Andriamanitra amin'ny alalan'ny safidrano dia mitohy foana io zany pasteur Alvarez dia misy fotoana Andriamanitra manao fanekena foana manao fanekena tamin'ny Abrahama dia eto amin'izay zany i Abrahama Andriamanitra anao fanekena goavana amin'ny Abrahama momba ny hoe ianao amin'izay tsy maintsy hiteraka afaka heritaona toy izao
omeko zanaka am'izay ianao fa saingy zao ry abrahama i andriamanitra efa nanao fanekena tamin'ny abrahama foana talohany io a nanomboka tany am' genesis toko 12 hatreo m' 20 de efa nisy fanekena madinidinika azonao nataon'andriamanitra sy abrahama fa eto am'ty toko 7 ty efa marana azay zany le contrat andriamanitra na le fifanarahana tamin'ny abrahama efa mian'le zanaka nandranorainy am'izay izy azonao de tonga eo amin'le hoe famorana hoe ny famatoratsika ny fifaneketsika de tsy maintsy forana ny lehilahy rehetrarehetra manomboka aminao le abrahama ka hatrany amin'ny taranaka ao hatramin'ireo olona taizanao hatramin'ny mpanomponao de tsy maintsy forana daholo izay ny fifaneketsika andriamanitra pasteur tsy manao aingitraingitra zany ary io tsy hoe heviny ara-panahy averiko tsara fa tena heviny ara-baky teny mihitsy tamin'ity genesis ty tsy hoe famorana hoe mody atao an'izany fotsiny fa tena ny tapahana mihitsy ny lehilahy rehetrarehetra teto ary io le famorana io no mariky le fifamatorany abrahama sy andriamanitra hoe tena ry abrahama anaiky anao amanomboka eto hifamatotra aminao sy nitaranaka ao a izay rehetra efa nambarako taminao ry abrahama manao hoe hotahiko ny taranakao ho tanterahako zany nanambara taminao koa artikla 2 fa avy aminao ny hitahinan'ny firenena rehetra ambonin'ny tany ho tanterahako zany ny artikla 3 nanambara taminao a fa hita zay manisy soanao a fa manosona zay manosona anao dia ho tanterahako zany artikla 4 dia ianao no iaro anao ary ho avako amin'ny firenena rehetra ambonin'ny tany anao ho tanterahako sy ny artikla rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra nisy artikla be da be teo zany ary aminao ny tahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany anisany daholo zany amoaka mpanjaka maro ao aminao a mpanjaka lehibe avy aminao no ivoan'le kristy zay amonjy an'izao tontolo zao artikla daholo zany ka ny fanaovatsony an'io le fifanarahana sy fifanekeko aminao io de famorana azonao zany famorana aranofo atreo zany pasteur aloha ilay famorany abrahama fifanekena de nanomboka teo de ny forana daholo lehilahy rehetra ny toy am'izay zany io resaka io rehefa tonga tsaty amin'ny exodosy toko 12 ny exodosy toko 12 pasteur zay ho alamitsika tsara ny fanazavantsika am'raha lazy eto mba ho azony olona tsara mihitsy le izy ny exodosy toko 12 ity a dia vakeo ny pasteur ny lohateriny exodosy toko 12 ny lohateny de tahako zao ny paska sy ny loza 10 izay nahafaty lamatoretra tao Egypte zay ny paska sy ny loza 10 izay nahafaty ny lamatoretra tao amin'ny tany Egypte ity exodosy toko 12 ity dia mitatara nylay atao hoe paska le paka lundi de paka na paka tsarovantsika kehitriny io paska kehitriny io ny ainga avy takiny amin'ny exodosy toko 12 zany hoe efa narivorivo taona ny maro tanao ny efa 10 taona lasa tanao ny angamby izy io zany pasteur zao nisy nyty paska ity tsy voandroany fefatany ary io ny anisan'ny fety tsy mety lefy lazatra amin'ny androany malaza izy io ka ny aviny io paska io pasteur de zao azavaitsika tsara amin'ny atsipriany mihitsy iny zanak'Israely dia no andevozon'ny egyptianina zanak'Israely mazava ho azy le taranaky abrahama nandevozon'ny egyptianina 700 taona ary ny aina tao anaty fampahoriana fijaliana ranomaso fanaitainana tonga nefa ny fotoana nanafahan'andriamanitra an'ireo zanak'Israely reo ivoaka am'izay mitany Egypta de tsy navelan'ny mpanjakany Egypta ivoaka reo tsy navelan'ny farao fa andevona eto nareo mpiasana eto nareo mpanompona eto raha miala eto nareo malemy ny herinay fa tsy amelanay nareo tsy maintsy andevonay nareo fa hoy andriamanitra afahako reo de nisy zavatra be da be dingana be da be nataon'andriamanitra pasteur eko tiako mariana rehefa andriamanitra zay mianao zavatra goavana zay pasteur zavatra goavana io fiainan'ny olona de ohatrany mampanatena zany foana izy de io nefa tsy ny ray andro tsy ny 2 andro tsy volana ray fa ndraindray ohatrany elaela kely
tsy ndreko tsara zay andriamanitra ao anatin'ireny le hoe ohatra hoe tsy haiko misy zavatra ngeza be zao ohatra andrandrainy olona io paster misy valim-bavaka angoavana be ohatra hoe tia vita trano 4 étage izy ohatra zany zay zao ny eo am-pony vision ngeza be io mety tsy ndray andro ny avy tany eny eo nampanantena andriamanitra omeko anao io mety tsy ho ray volana no nanomezan'andriamanitra an'io mety tsy ho hery-taona nanomezan'andriamanitra an'io fa omen'andriamanitra any paster amin'ny fotoana voatendry omen'andriamanitra eo fotoana voatendry fa mandra-pahatongan'io io zavatra valim-bavaka ngeza be io de manome valim-bavaka tsikelikely andriamanitra azonao mba halalan'le olona hoe tena ho ataon'andriamanitra zavatra ngeza be io ohatra ny tantarany abrahama zavatra nindrasan'ny abrahama ngeza be indrindra ane de zao hoe ny anomezany zanaka an'izy mivady tsy teny eo nefa andriamanitra de nanome zanaka azy fa efa 5 taona mahery tateo arinan'le nitenenan'andriamanitra ho tahiko ny taranakao 5 taona izy niandran'io zanaka io fa zao mandra-piandry an'io le valim-bavaka goavana io paster de tsy hoe navelan'andriamanitra angay kely eny izy fa nomen'andriamanitra valim-bavaka tsy kelikely teny nasain'andriamanitra nandresin'ny fahavalony izy nomen'andriamanitra tany izy nomen'andriamanitra voninahitra izy nomen'andriamanitra vola mikareny izy mandra-pahatonga le valim-bavaka goavana azonao zany ohatra koa reto zanak'israely eto amin'ny exodus 12 reto andriamanitra efa nomana hoe ho afahako ianareo fa saingy tsy ndray andro zay a tsy niteny andriamanitra hoe ho afahako nareo de hoe rapitsy tonga de mivoaka mbola nisy dingana lavalava paster zay vao tonga tany am'le fanafahana de nandalo tao le hoe nandefa loza aloha andriamanitra tao amin'ny tany Egypta hoe rano navadika ora nandefa loza izy bibilava na tena navadika bibilava de nandeha teo nandeha vairatsy nandeha ny avandra nandeha ny aispito nandeha ny fandringanana biby fiompy sy ny maro samihafa sy maro samihafa zany hoe lay fanafahana en totalité zay ny tedavin'izy ireo fanafahana tanteraka azonao kanefany a tsy tonga de zay no nomen'andriamanitra azy fa nisy dingana aloha ary tao anatin'ireny le dingany reny nanehoan'andriamanitra azy hoe jerenareo ane fa ho afahako nareo fa zao misy vaolana tsikelikely efomeko anareo misy valim-bavaka tsikelikely efomeko anareo mandra-pahatonga le tena valim-bavaka goavana azonao zany zay ny tiako ampaherizana ampino mety tsy araky le heritseretana ho azy androany ny zavatra iseo andriamanitra rehefa nampanantena fa omeny vady tena avy amin'andriamanitra ianao de omeny ianao zay kanefany raha nyteny andriamanitra omeny vady ianao tsy androany de androany de mety ho tanterany tompo zay fa mety ho rapitso mety ho afaka herinandro mety ho afaka rovolana mety ho afaka heri-taona fa mandra-pahatonga an'io le tena tanjona be le fanambadiny io de efa misy valim-bavaka tsikelikely omen'andriamanitra an'le olona mety tsy voatery ho fanambadiny mety ho asa aloha mety ho vola aloha mety ho fanasitranana aloha mety miamahazo ainy izy mety misokatra daholo ny lalana fikarakarana dossier reny le lalana madinidiniky reny de tian'andriamanitra any ahona aminy hoe ho tanterahako le zavatra ngeza be eo amin'ny fiainanao io azonao zany mety mendrandro izy hoe hiteraka de mety tsy le tena zaza aloha no men'andriamanitra azy voalohany fa afaka tamin'ny toka ny vadiny azonao afaka tafitrangatsangana ny vadiny efa signny anakiray zay fa hanao zavatra ny tompo nanomboka nisy ady tany ny karakarainy de tao anatin'le ady tany iny paster nandresy izy na de tsy tokony andretsy ara de lasa nandresy izy de reny zany efa tiany tompo porifona aminy hitanao fa ho tahiko ianao hitanao fa ho ambininy ianao fa efa nkarakaraiko ianao fa maherezy ianao fa hiteraka am'izay ianao zay zany paster fiasan'andriamanitra rehefa mevalibavaka goavana izy de tsy voatery eny eo ka eto le zanak'israely ivererako am'izay ty tantara ity anomana am'izay zany andriamanitra hoe ho avokako nareo de nanomboka nizy valim-bavaka tsikelikely fa somary ny andro elaela kely vo tonga tany am'le fahamoana azy tanteraka de rehefa tonga tao am'le fahamoana teo am'izay paster de zao ny famantarana nomen'andriamanitra azy ovonoko daholo ny lamato rehetra ao amin'ny tany Egypta ny lamatoan'ny egyptianina ovonoko hatramin'ny biby fiofoka hatramin'ny olombelona ovonoko hatramin'ny zanaky ny mpanjaka hatramin'ny zanaky ny mpanjaka ovonoko fa izao i andriamanitra
omeko famatarana ianareo manaova ianareo asivra eo amin'ny tolambaravarana sy totombaravarana rahana zanak'ondry ka raha vo hitako iny raha iny de tsy andringana any eo am'izay trano misy raha fa eo am'izay trano tsy misy raha kosa tsy maintsy aringako daholo ny lahy matoretrarehetra zay zany pasteur ny fandeha ny tantara hita de zao anefany io le pasika zay le atao hoe pasika zay le fanavotana pasteur zay le atao hoe pasika fanavotana de ny fanavotana ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypte fa saingy zao pasteur hoy Andriamanitra io fotoana io pasika io izay anavotako anareo io de izao tsy amin'ny fotoana io ihany no tsarovanareo fa mandrakizay de ho tantara eo aminareo ary ho tsarovana io zay le fiandohan'le pasika pasteur Alvarez tsy raha mazava teo dia ovakiko angatako averinao vakina le Exodus toko 12 andininy fahatelo amby efapolo toko 12 andininy fahatelo amby efapolo vaky toy zao ary Jehova tamin'ny Mosesy sy Arona izao ny lalàna amin'ny pasika tsisy olona hafa firenena hihinana azy ary nandeha volanin'ny olona rehetra zay novinim-bola de ho forana aloha vo mba hihinana ny vahiny sy ny pikarama tsy mba hihinana azy ao an-trano ray no hinanana azy tsy amahanao eny alatrano akory ny hena ary tsisy ho tapahinareo ny tolany na de ray azy ny fiangonana de nisy ray letra hitandrina izany ary raha misy mivahiny eo aminao ka mba ta hitandrina amin'ny pasika Jehova de eo ko forana ny lehilahy rehetra eo aminy vo manantona hitandrina izany ka ho tahaka ny tompo-tany ihany izy fa ny tsy voafora rehetra kosa de tsy mahazo mihinana izany lalàna iray ihany ho an'ny tompo-tany sy ny vahiny zay mitoetra eo aminareo eo zao de miresaka an'le atao hoe fitandremana an'le atao hoe pasika satria araky nambarako teo pasteur lasa fety lehibe ho an'ny Israely zany le pasika teo fety goavana lasa fety tsarovana taona ka nanafatrafatra mihitsy Andriamanitra eto fa zay te hihinana ny pasika io na te hiara ifety aminareo amin'io de olona voafora ihany no afaka mitandrina an'io olona voafora ihany no afaka mihinana an'le pasika io pasika io de efa no averintsika teto amin'ny rahalahy omaly hoe io le atao hoe fandraisana ny fanasan'ny tompo io le atao hoe fandraisana fanasan'ny tompo raha mamaky tsika pasteur atao amin'ny Korintianina voalohany toko fa raiky amby folo eo amin'ny andininy fadimy amby roapolo andininy fefatra amby roapolo hatramin'ny faina amby roapolo novakina amin'ny anaran'i Jesosy Korintianina voalohany toko fa raiky amby folo andininy fefatra amby roapolo sy ny fadimy amby roapolo ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy ity ny tenako anareo izao nataovy ho fahatserovana de arak'izany koa ny kapoka rehefa ninana izy de hoy izy ity kapoka ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako izao nataovy ho fahatserovana na oviana no misotro ianareo fa na oviana ianareo no mihinana itomo fotoany sy misotro ny kapokako dia manambara amin'ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavina zay angatahako vakinao ny pasteur Korintianina voalohany toko fadimy Korintianina voalohany toko fadimy eo amin'ny andininy fafito andininy fafito mivaky toy zao esory masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo araky ny izay tsy misy masirasira anareo fa voavony Kristy pasika ao atsika koa dia aoka isika ano andro firavoravona tsy amin'ny masirasira ela na masirasira lolopo sy faratsiana fa mofo tsy misy masirasira de fahadiovam-po sy fahamarinana averiko indray mandeha andininy fafito nge pasteur avereno kely andininy fafito manao hoe esory ny masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo araka izay tsy mahamisy masirasira anareo fa voavony Kristy pasika ho atsika fa voavony Kristy ho inao izy pasika ho atsika pasika le pasika zany aty amin'ny testamenta vaovao lasa tsy le fahatsiarovana an'le zanak'Israely nivoaka tao amin'ny tany Egypta intsony fa novaina an'le hoe fa voavony Kristy pasika atsika ilay famonona an Jesosy teo ambony azy fijaliana indray zany no lasa pasika tao amin'ny testamenta vaovao halleluja azonao tsy le famonona le zanak'ondry isa-taona intsony le hoe mahatsiaro pasika ny zanak'Israely de mamono ondry
de de mamon'ondro de ino no tsarovana tsy le fivoaha zanak'israely tsondro zany no tsarovana atao amin'ny testamenta vaovao fa araky eo ambary io zay izy de ahoana zay izy vovono kristy paska ho atsika le paska ho atsika zany zao de lasa le fahafatesana izy fahafatesan'ny kristy fahafatesan'ny kristy itsika kristianina zany raha makalaza paska de tsy lay paska ny voahan zanak'israely tany amin'ny Egypta tany amin'ny tany Egypta io tsarovantsika io fa le paska namononany Jesosy teo ambony azo fijaliana ireo daty reo de mifanindry aloha pasteur fa mariana daty ny fanindry daty mifanindry lay namoana ny zanak'israely tany amin'ny tany Egypta no namononany Jesosy teo ambony azo fijaliana ny daty azanao de samy fanavotana daholo ihany mola izy zany le anakiray nanavotana ny zanak'israely tao amin'ny tany Egypta fanadevozana tatra fanadevozana fa ity le paska Jesosy ty ndray lay nanavotana ny zanak'Andriamanitra atsika tamin'ny fanandevozan'ny fahotana asa raha mazava zay pasteur le paska zany zao de lasa le namononany Jesosy teo ambony azo fijaliana de inona izy io de miverina amizay tsika tam'le Korintiana voalohany toko faraky amby folo teo pasteur andininy fa efatra amby roapolo andiny fa efatra amby roapolo nivakotra zao ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy ity ny tenako ho anareo izao natao vao fahatserovana zay nalainy le mofo izy izy andiny fa efatra amby roapolo rehefa nisaotra izy de novakiny ka hoy izy ity ny tenako ho anareo izao ny ataovy ho fahatserovana hitanao ity ny tenako izy nandrainy le mofo izy to zay ity ny tenako io zany no midika eo isaky mihinana an'le mofo ianao de mahatsiaro an'le paska alleloia azonao asa raha mazava zany fampianarana zany rehefa mihinana an'le mofo fandraisan'iny ianao na mihinana an'le diva iny de mahatsiaro ny nahafatesan'ny tompo le nahafatesan'ny tompo nefa tsy inona akory fa ilay paska azony pasteur zay na tonga atsika zany nanome an'le hoe isaky ny mandray fanasan'ny tompo ny olona de miditra ao anatin'le paska izy zay asa raha mazava zay mazava be zay pasteur eo amin'ny andininy fa dimy amby roapolo andiny fa dimy amby roapolo dia araka zany koa ny kapoka rehefa mihinana de hoy izy ity kapoka ity no ilay fanakena vaovao amin'ny rako izao nataovy ho fahatserovanahy na oviana no misotro ianareo fa na oviana ianareo no mihinana itony mofotony sy misotro amin'ny kapoka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo zay mandrapiaviny de novina mihinana an'le mofo sy misotro an'le kapoka de manambara ny nahafatesan'ny tompo manambara zany hoe maty ny tompo ka isaky mihinana an'iny tsika de manao paska ny tena marina zany raha ny tena marina ny paska atsika zanak'Andriamanitra kristianina am'izao de tsy voafie an'le paska isa taona fotsiny fa isaky ny mihinana mety isam-bolana mihinana an'iny de mahatsiaro an'le paska zany pasteur satria ozy izy leo amin'ny Korintiana voalohany toko fadimy hoe voavono Kristy ho paska ho atsika paska ho atsika zay zany pasteur ka raha mihinana an'le paska zany pasteur na mihinana an'le fandraisana de notsindrin'ny baiboly tsara fa olona voafora no afaka mihinana an'io le ary amin'ny Exodosy toko faharoa amby folo ny olona voafora ihany no afaka mihinana ny paska azonao efa nijerentsika teo mola izy efa nijerentsika teo ngam zay fa tsy verenantsika tsony tamin'ny Exodosy toko faharoa amby folo nisy zay de nipetraka nefa le ady hevitra satria zay no nampidiritsika teto maro zany pasteur ny hoe atao ahoana moa zany pasteur ny eritseritra hoe misy olo le fantida satria izy tsy mifora le firenena tsy mifora ireny foko tsy mifora atao ahoana ny eritseritra hoe hoforaina io olona efa lehibe io meloha nidirako am'izay famorana atemy testamenta voazay nefa pasteur aloha so de misy fanotanina na remarque hitako zany pasteur de zao hoe le fahasoavan'Andriamanitra am'izao fotoana zao zany dia eninao mihitsy hoe mora raisina ary azo raisina tsara mihitsy ary fanapa-kevitra de davina raha le nilaza le fanekensika pasteur tamin'ny voalohany am'le famorana aloha le famorana no resantsika de hoe nivadika le izy taty arina novain'Andriamanitra niendriky le famorana de batisa fa nilaza koa ianao pasteur teo le fanekena tamin'ny alalan'le paska de novaina le izy taty arina lasa le fondraisana fanasan'ny tompo zany hoe le izy zany rehefa atao ny conclusion pasteur ny am'izay fanazavana teto aloha de hoe Andriamanitra tsy nivadika le tamin'le fanekena fa novaina le izy a mba ho azo ny rehetra idirana le fanekena ary manana tompontsoa manokany za
ianao a hiditra ao anaty zay fanekena zay paster marina zany nanomboka tany amin'ny abrahama zany pasteur raha fitinikeny a no nanomboka le famorana iny le fanekena iny le hoe anao zavatra goavan'andriamanitra eo a dia nanao fanekena tamin'ny abrahama hoe tsy maintsy foranina raha ny pita tsy aty amin'ny exodosy toko 12 hoe reo olona navotana de tsy maintsy foraina ary reo no afaka mandray an'le pasika ny pitatsika tsy aty amin'ny testamenta vaovao ny hoe le pasika tsy foana fa niova endrika le pasika zany lasa tsy lay fihinanana zanak'ondry tsony tsy famonona ondry tsony tsy famonona ondry tsony fa jesosy efa maty indray mandeha hosolon'ireo ondry ireo azonao jesosy efa maty indray mandeha ka ny ataotsy isa zany de mihinana mofo le tsika ty amin'ny testamenta vaovao de mihinana an'le divay kely iny de ozy ny tompo hoe vavony kristy pasika ho atsika ka na oviana ianareo mihinana ny tomy mofo tony sy mihinana an'le misotro ny kapoka de mahatsiaro ny nafatesan'ny tompo mandra-piaviny indray mandra-piaviny ny pasika zany pasteur tsy miova fa mbola misy hatramin'ny androany fa ny solo an'le hoe fandraisana de le fipetraha'le pasika koa mbola tsy niova de le hoe tsy maintsy olona voafora no mihinana azy tsy maintsy olona voafora no mihinana ny pasika io l'exodosy toko 12 fa tsy mety mihitsy tsy manaky andriamanitra raha na ny zanak'israely na ny vahiny na reo olona te hiaraka amin'ny zanak'israely satria ny olona rehetra eny nahita le fanafana zanak'israely de te hanaraka azy satria zava-mahagaga nataon'andriamanitra na iza zany ny olona teo amin'ny zanak'israely de tsy maintsy ny forana fa saingy notazonoma foana le famorana fa niova endrika izy ato amin'ny testamenta vaovao de efa nazavaintsika amin'ny rahalahy tato le izy tamin'ny farany teo tamin'ny asan'ny apôstôly overenana kely mihitsy manko paster aloha le fanazavana satria io tena adevitra mazava mihitsy paster io zavatra io satria tena adevitra zany io ato amin'ny asan'ny apôstôly toko 10 ny lohateny ivereny kely azavady ny nifandiran'ny sasany ny amin'ny famorana sy ny nataon'ny apôstôly sy ny olona tany Jerosalema tam'izany vakeo ny andininy voalohany mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy ary ny olona sasany zay nidina avy tany Jodia ny ampianatra ny rahalahy hoe raha tsy forano araka ny fanaon'ny Mosesy ianareo de tsy azo vondrena ary rehefa nifanditra sy ny adevitra be ihany tamin'ireo Paoly sy Barnabasy de ny fanarahana ny karan'izy roalahy sy ny sasany koa akany Jerosalema ho any amin'ny apôstôly sy ny olona anadina izany teny zany ny adikevitra izany zay teo zany a lasa adikevitra goavany satria misy olona nitazona foana amin'le fotom-pampianarana tany aloha hoe tsy maintsy foranina reo nga vo mahazo fandraisa mandray miara mandray fanasany tompo aminay tsy maintsy forana nareo nefa jerena satria io moa nataoko ndresaka omaly hoe tena tam'zany niasa mafy ny diakônina satria zay miditra mivaravarana tsy maintsy jerena trano anaty kolotony mihitsy sanatria hoe manahoana ny ato anatin'ty mifora sa tsy mifora azonao raha be any reo tsisy diakôna lehilahy zany de vehivavy manahirana be paster vehivavy zany mpiandry varavarana akay eo de mahasy tsy maintsy jerena mifora sa tsy mifora de raha vo tsy mifora ianao tsy tafidy de grave be zany ny fivavahana tam'izany pasteur de raha nefa le olona koa te hovondrena te handray fanasan'ny tompo te hiditra mba ho mambo raha ho lasa kristianina de raiky tam'izay ny adevitra de zao ny fanarahana hoe misy ray amandray ny ara-panahany andry Petera andry Jakoba andry Jona andreo apôstôly 12 lahy andao aloha ranga hodiniana mihitsy antanina reo ray amandray ny ara-panahy reo hoe misy olona tsy mifora hony aty hoe nefa mba te hivavaka ary be dabery zareo resy lahatra tombotsy manokana ny fananana ray aman-dreny ara-panahy paster satria ndraindray misy zavatra mampivadika ady to misy olana ndraindray amin'ny lafiny ara-panahy de tombotsy manokana fananana ray aman-dreny ara-panahy zay tombontso zay de andao ranga aloha tsika tsy miadevitra ozy izy zareo fa andao ranga antanina andry Petera sy ny apôstôly de lasa zany reo nandefa solo tena na le andanyle mitanan'le hoe tsy maintsy forana na le efa resy lahatra hoe aoka kosa rangava de olony dehibe ohatrao ve de mbola tapahanareo any de mba mahatsiaro marary ny olona io e de ohatrao ve de reo olona rehetrarehetra ve de ho foranareo fa mba oka kosa ranga fa andao loha asina marimaritsy iraitsana de angatahana amin'ny fitarian'ny tompo de lasa reo nakany andry Petera
nakany amin'ny apôstôly de nyresaka tany zany ahoana ny atao fa resy lahatra ny olona tsy mifora hivavaka de zao ny resaka zao zany ny fiaikevitra ny voaka tao eo amin'ny asan'ny apôstôly toko fadimy ambin'ny folo fa andiny fahavala ambiroapolo andiny fahavala ambiroapolo mivavaka zao manao hoe fa sitraky ny fanahy masina sy izahay tsy ampitondra eta mavesatra ho anareo afa-tsy zao zavatra tsy maintsy ho tandremana izao ihany dia ny fadinareo ny enaterina misampy sy ny raha sy ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana raha mahatandry tena hifady zany ianareo de ho soa velominareo eo zany zao nitsindrina tsara hoe sitraky ny fanahy masina sy izahay zany hoe ny apôstôly zany rehefa nandinika n'io resaka io hoe momba n'le famorana ho tapahana ve retolo reto sa tsy ho tapahana dia nangataka ny fanahy masina alleloia teo ambany fitariany fanahy masina alleloia teo ambany fitarian'andriamanitra de namoaka fiekevitra am'izay izy ary nitsindrindry petera tsara tsy hoe rehefa nyfandinika izahay de zao nitapaka fa ozy izy ary sitraky ny fanahy masina sy izahay fa napahakevitra avy amin'andriamanitra io avy amin'ny fanahy masina niaraka taminay de zao ihany nitandremanareo sitraky ny fanahy masina sy izahay ny tsy ampitondra eta mavesatra anao satria tena eta mavesatra tokoa ny paster le mazevatra loatra mavesatra loatra le ho forana anao nefa enina amby efapolo taona ohatra na izao ve paster sanatria no mbola forana tsy tena zavaranahirana ohatra zany de tena grave be sarotra be de amin'ny andininy fa sivy ambiroapolo dia tsy maintsy afa-tsy zao zavatra tsy maintsy ho tandremana izao dia ny fadinareo ny enaterina amin'ny sampy ny raha ny zavatra kendaina ny fijangajangana raha mahatandry tena hifady zany ianareo de hosoa veloma ianareo io mbola idirantsika lalina moa io fampianarana io le hoe reto ihany no fadina fa ny nafinaritra fotsiny zany de zao nanome lalana am'izay ny apôstôly sy ny fanahy masina hoe na tsy forana arinareo tsy manenina azonao eo aloha zany de afaka le famorana ranofo fa io koa mbola ady hevitra koa io le verset kiraha io hoe reto ihany no fadina fa nafinaritra fotsiny tsy tafitra totsony ny famorana paster zany hoe na tsy voafora arinareo midira ihany ary membre midira ihany membre fa saingy zao anefa ny pasteur Alvarez nisy zavatra nasolo azy le famorana ho antazonina foana de ato amin'ny Kolosiana toko faharoa io le nasolo an'le famorana eo amin'ny andininy fa raiky ambin'ny folo no angatahako ovakinao ny pasteur satria Kolosiana toko faharoa andiny fa raiky amby folo ary tao aminy koa no namorana anareo tamin'ny famorana tsy natao tanana tamin'ny fanesorana ny tena nofo dia tamin'ny famorany Kristy diny faharoa amby folo fa niara-nalevina taminy anareo tamin'ny batisa zay niarahanareo natsangana taminy koa no ny finoana ny asan'Andriamanitra zay nanangana azy tamin'ny maty zay hitanao ilay famorana ho apastera tena fifanekena goavana be izy io teo anatrehan'Andriamanitra fanekena fifanekena goavana izy io tamin'ny Abrahama tany amin'ny zanak'Israely sy ny taranaka mandimby rehetra zao anefa le izy araky ny fampianarana ataontsika tao navesatra be tamin'ny olona tateo arina fa zao kosa no tazoma ihany le famorana fa novaina endrika azonao le famorana zany fanekena angeza be izy io ka tsy nofoanan'Andriamanitra mihitsy le izy fa ny endrika iseony no novaina tato amin'ny testamenta vaovao de io amin'ny andininy faraiky amby folo hoe ary tao aminy koa no namorana anareo tamin'ny famorana tsy natao tanana tsy ndriny baiboly tsara fa noforana ihany ianareo azonao le famorana mipetraka foana nipetraka ary tao aminy koa no namorana anareo vita fora ihany ianareo fa tamin'ny famorana tsy natao tanana tamin'ny fanesorany tena nofo de tamin'ny famorana Kristy de tamin'ny famorana Kristy noforana ihany ianareo fa tsy le famorana nazatra am'izay izy io fa famorana tsy natao tanana de famorana Kristy izy io paster zay ny voalaza baiboly eo de hoy izy andiny faharoa amby folo fa niara nalevina taminy ianareo tamin'ny batisa izay narahanareo natsangana taminy keo no ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty fa niara nalevina taminy eo koa de mariana tsara nalevina
azanao avy reny kely paster andiny faharoa ambin'ny folo andiny faharoa ambin'ny folo a fa niarana levina taminy ianareo tamin'ny batisa niarana levina ainao zany mandevina zany pasteur sady nitsindriny tsara hoe batisa aloha no nandevina ny dikan'le hoe batisa de fandevenana fahotany ny fandevenana pasteur mariako tsara tsy mbola nisy olona nandevina teto ambonin'ny tany ka hoe ny lohany ihany ny totofana vovoka hoe aleveny io de ny lohany ihany totofana vovoka tsy mbola nisy olona nandevina teto ambonin'ny tany ka toto nanino sy napetraka teo ambonin'ny tany teo le olona de nytototofana vovoka nangadina tany de nytototofana nateo de zay fa voaleviny tsisy an'zany fa ny fandevenana de zao mandavaka lavaka be le olona de alatsaka ao anaty lavaka io olona io zay ny fandevenana de totofanao de toy izany mihitsy pasteur le batisa zay ny mahatonga ny batisa any anaty rano be fa tsy any am-piangonana any anaty rano be fa tsy fiangonana satria lay batisa dia fandevenana dia ozany tsy le rano kely azanao tsy le atete kely amin'ny loha eto fa reny le atete kely reny paster fitsofan-drano reny fa tsy batisa fitsofan-drano zaza fa ny batisa tsy maintsy miletiky vatan'le olona ray manontolo zay le fandevenana ny vatany ray manontolo no aleviny any anaty rano be dia mitsangana izy avy eo anaty rano zay voalaza maibola de ny faharoa ambin'ny folo ny faharoa ambin'ny folo a fa niarana levina taminy ianareo tamin'ny batisa zay niaranareo natsangana taminy koa no ny finoana ny asan'andriamanitra zay nanangana azy tamin'ny maty zay ka tahaka an' jesosy le nitsangana tamin'ny maty tao pasana iny no hitsanganan'le olona avy eo anaty rano am'izay amin'ny fiainam-baovao halleloia azonao le izy raha fitiniko zany le resaka de zao le famorana no tazonina foana fa nosoloana n'le batisa io voalaza io le famoranany batisa io azonao batisa fibebahana io de le batisa mariana tsara fa tsy rarahan-jaza fa any anaty rano ozy izy any amin'ny romana any asa any amin'ny romana izy iny le hoe mitahaka ny rahanareo toko fahenina vakeo ny paster andininy fahatelo romana toko fahenina andininy fahatelo tsy fantatrareo va fa na izy sika no efa natao batisa ho amin'ny Kristy Jesosy de natao batisa tamin'ny fahafatesany koa niarana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika koa amin'ny fiainam-baovao koa niarana levina taminy sika amin'ny andininy fahefatry tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana le batisa zany pasteur tena miditra ao anaty fahafatesana miletika mihitsy le olona azonao de toy mba ho tahaky nananganana Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao de tahaka an' jesosy le nitsangana tamin'ny maty tao pasana iny no ananganana an'le olona koa avy eo anaty rano de ho amin'ny fiainam-baovao azonao io zany pasteur ny atao hoe solona famorana am'izao fotoana izao de io batisa io asa raha mazavatra eo paster na mazava zay ary eto de mahatsapa mihitsy hoe zay mihitsy paster ny tena hoe anisan'ny fotom-pampianarana lehibe ato anatin'ny baiboly sy ny fiainana kristianina satria miainga tamina fifanekena le fanekena trany amin'ny androny abrahama tany aloha tany sy reo nambarana teo misy ireo karazana article maro samihafa ny article tsy miova le article ary tsy miova koa le fifanekena fa niseho tamin'ny endrika hafa dia fotom-pampianarana goavana be izay andraisana fahasoavana eto amin'ity tany ty ary fiainana mandrakizay koa any an-danitra paster tena mifamatotra amin'ny fiainana mandrakizay paster satria ny famonjena ny zanak'Israely niala avy tao amin'ny tany Egypte de nifamatotra tamina fifanekena sy fifahamorana nifanatotra tamina fanekena ny famorana ireo zay tsy voafora rehetra tavela tao Egypte tao daholo ary maty tao daholo azonao de ohatra zay lay fiainana mandrakizay io izay ny teniko teto maly assure ho any mandrakizay ianao aza atao kilalao
mijoroa am'izay lazain'ny baiboly fa aza mijoro am'izay lazain'ny olona mijoroa am'izay hitanao mazava atao anaty baiboly fa aza mijoro am'izay no lazain'ny ray aman-dreninao niteraka anao hoe zao no nahazatra atsika fa zalo pasteur indray mandeha ny mandalotsika eto ambonin'ny tany ary indray mandeha ihany ny fidiranao an-danitra fa tsisy deuxième session ao zany tsisy hoe raha tsy afaka première session anao de miditra deuxième session indray mandeha ary ny fidirana ny lanitra de raha ohatra fa Andriamanitra manao fanekena foana amin'ny famorana le famorana no tazominy fa saingy zao rehefa atao amin'ny testamenta vaovao izy tsy le famorana ara-nofontsony fa lasa famorana ara-panahy de ilay batisany fibebahana dia mety ampieritreritra ihany pasteurany hoe raha misy olona satria misy olona nge tenin'Andriamanitra mihitsy nefa mamangy azy amina fampianarana ohatr'izao ohatra fa indraindray entiny ikena maso olona sy entin'le hoe zao nefa nazatra anay zao nefa nitezana anay zao nefa nalalehibiazana anay ka ataonay ahoana tsony miala amin'ny zavatra zao fa za de miteny aminao mbola tsy tary ianao raha hiditra amin'ny tena sitrapon'Andriamanitra marina atao amin'ny marika toko fahinina amby folo vaketsika eny pasteur marika Matio marika aliko marika toko fahinina amby folo de vakeo eo amin'ny andininy fahinina amby folo andininy fahinina amby folo 16 manao hoe izay mino sy atao batisa no hovonjena fa izay tsy mety mino no elohana jerenao tsara tena mifamatotra amin'ny famonjena mihitsy le batisa ohatry izy izay mino sy atao batisa no vonjena atao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa angatahako vakinao ane eo amin'ny andininy fa fito amby telopolo sy fa valo amby telopolo andininy fa vita amby telopolo ary raha nandre zany ny olona dia voatsindrona tampony ka nanao hoe ka nanao tamin'ny Petera sy ny apôstôly namany hoe ry rahalahy inona no ataonay ary hoy Petera taminy mibeba areko samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba hazo famelana ny helokareo ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina zay eo tsara rehefa nitory-tendry Petera sy ny apôstôly de voakasika ny fony reto olay reto de nametra-panontaniana tamin'ny Petera hoe ry rahalahy inona no ataonay zao navalin'ny Petera ary io Petera tamy mibeba voalohany aloha mibeba faharoa ary eo ka samy ho atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ianareo rehetra mba hazahoana ny famelana ny helokareo mifamatotra amina famonjena sy ny fiainana mandrakizay pasteur mifamatotra amina famonjena sy ny fiainana mandrakizay mibatisa amin'ny fibebahana tsy de hisy idiran'ny fanasitranana loatra amin'ny batisa amin'ny fibebahana tsy de misy idiran'ny fandroana devoly loatra amin'ny batisa amin'ny fibebahana tsy de misy idiran'ny tsy haiko hoe ianao mangataka valimbavaka amin'ny tompo amin'ny batisa amin'ny fibebahana fa raha teo any an-danitra le olona ka azo famela-keloko de fibebahana sy batisa ny fibebahana fibebahana sy batisa ny fibebahana zay na tonga atao amin'ny Jaona toko fahatelo angatahako vakina pasteur Jaona toko fahatelo eo amin'ny andininy fahatelo Jaona toko fahatelo ny andininy fahatelo mivako toy izao manao hoe Jesosy namaly ka nanao taminy hoe lazaiko marina de marina tokoa raha tsy ateraka indray ny olona de tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra hoy le Nikodemosy taminy ataon'ny olona ahoana no ateraka rehefa lehibe moa mahazo miditra ao kibondreniny ray va izy ka ateraka Jesosy namaly hoe lazaiko aminao marina de marina tokoa raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy de tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy zay toy izy andiny fahinina andiny fahinina zay